Tao amin'ny fiangonana Andravoahangy fivavahana no nosafidin'ny nanokafan'ny lycée privé soa fianatra anokafana ny tsoapily fahadimy amin'ny roapolo taona ny faran'ny herinandro lasa teo. Fitaovam-pivavahana lehibe notanterahana tetsy amin'ny efitrika Andravoahangy fivavahana no nentin'ny lycée privé soa fianatra eto Soarano nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny jobily fahadimy amin'ny telopolo taona niorenany sy ny siny teo amin'ny sehatry ny fanabeazana. Tonga marobe nanotrona ny fotoana tena toerana ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny eo amin'ny sehatry ny fampianarana. Nambaran'ny ramatoa Rahanitry Niaina Noromalala talen'ny sekoly fa olomanga sy tompony andraikim-panjakana maro no efa nirato fahalalana tao amin'izy ireo. Nanambara ihany koa ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny fa dia anisan'ny sekoly sangany lycée privé soa fianatra. Nandritra fotoana io dia nisy ny mari-pankasitrahana izay natolotra ny talen'ny sekoly. Ambara iray fanazana sekoly soa fianatra izany ao anatin'ny dilema dia anisan'ny sekoly tena miavaka amin'ny fahaizan-tena manambara aminy an'izany efa tamin'Andriamanitra fa tsy sanatria fampirahany voninkazo miavaka satria resultat zay nisy tamin'izany sekoly zany tao anatiny taonany fahadimy zay araka tsara mihitsy satria zahay koa ao anatin'ny dilema dia miezaka mamantatra ny resultat ny sekoly samihafa mpikambana dia anisan'ny sekoly zay tanatanana voalohany ao amin'ny dilema amin'ny resultat sefeeeseoana. Mampiavaka ity sekoly ity ny fananan'izy ireo ny tampa fahampanadinana zato isan-jato eo amin'ny fanadinana ara-panjakana.